Ankoatra ny orinasa mpamokatra sy ara-barotra sy adiamana mafy ireo hetsika ara-tsosialy ihany koa ny orinasa Star, anisan'ny fanohanana ny ireo mpianatra no ataon'izy ireo indrindra moa any amin'ireo faritra ambanivolo. Noho izandrindra dia nanolotra solosaina ho an'ny lise arivomamo ny vondrona Star. Fanadihadiana hoentin'ny lovaramanatso sy Christian Rakotondramanga. Nanolotra solotsaina misa dimy ny lise arivony mamo ny Star. Ampiasaina ao amin'ny trano famakiam-bokin'ity lise ity ireo fitaovana informatika natolotrareo araka ny fanazavana voaray nandritra ny lanonam-panolorana izay nitaterana tany an-toerana ny tolakandro ny 6 Septambra 2023. Izy moa izany dia fitomboan'ny fiara-miasa satria raha ny fantatra moa eto amin'ny lise arivomamo dia miisa mahery ny 700 ireo mpianatra izay raisin'ny lise, dia nefa ny ho an'ny andro aleroa dia solosaina anankidimy no natolotry ny Star. Voalohan'ny fiara-miasa izy io satria dia ho ampitomboana dimy izy io amin'ny taona manaraka mba hahafahany ireo mpianatra rehetrarehetra afaka mandala ny fampiasana an'izy ireo amin'ny mety anazy. Tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana sy fampitovian-jo ireo mpianatra izao fanomezana solotsaina izao hoy kosa ny tompony andraikitry ny lise arivony mamo. Tombo voalohany indrindra zany dia mba hitovy lenta amin'ny ankizy any amin'ny renivohitra ny ankizy zany eo amin'ny fanaovana sehatra fikaroana sy amin'ny fikolokoloana ny kizakiraina ny solotsaina zany zay aloha voalohany. Tombo faharoa koa indrindraindrindra zay matimatesan'ny ministera amin'izao fotoana izao dia mikasika ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana. Isan'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana dia izao ny fahaizana ankizy kirakira solotsaina, satria marihana fa ny ankizy eto amin'ny lise arivomamo dia ny akamaroan'ireo dia mipetraka any ambanivohitra zany miakatra eto manofatrano eto fotsiny dia mipetraka eto zany hoe ankizy mbola lavidavitry ny teknôlôjia zany le ankizy, dia zay ny tombony zany mba misy eto amin'ny lise zavatra ahafahan'zareo mba manitatsaina sy manao ny fanampiana amin'ny fikaroana amin'ny fianarana. Ampitombonin'ny Star ny fanondorana fitaovana toy izao amin'ny maha orinasa samy mandray andraikitra azy. Resy lahatra tokoa ny orinasa fa reo ankizy misitraka ny fanomezana no antoky ny fampandrosoana ny firenena rahampitso. Ny lise arivony mamo dia mitazona ny larana voalohany ao amin'ny faritra Itasy ary tafiditra ao anatin'ireo folo mendrika indrindra eo amin'ny sehatra nasionaly amin'ny tahapafahampanadinana. Afaka mirere manoloana izany vokam-panadinana izany ireo mpanabe izay fototry ny lise arivony mamo. Tena faly satria zany tompony araikitra voalohany indrindra atao hoe responsable pédagogique na censeur tamin'izany fotoana zany tamin'ity lise arivomamo ity. Ary lazakanao fa tamin'izany fotoana zany ny mpianatra mbola vao telonjato tamin'izay fotoana zay.